Ary zahako manana zanaka mianatra an'Antananarivo, zay ny antony andefa mandefa vola amin'ny taxi borosy a sahiratsaina be satria tonga any ity sa tsy ho tonga any, zay ny antony rahako miasa amin'ny posta. Amin'ny posta zany a tsotra sady aingana, moa izy tsy dia mahakazana vola be loatra amin'ilay vola alefako any satria misy havako any an-dafy a, dia zay ny tena mahafaly anahy vao may misy fampandrosoana amin'ny fiainana an-tanintsaha zany. Ary ho atoriko amin'ny namako sy ny karazany io resaka io.